Mariana moa fa nahazo mari-boninahitra maro teo amin'izay sehatry ny littérature izay nisy azy izay Islouf José toy ny grand officier de l'ordre national malagasy, commandeur de l'ordre national malagasy, officier de l'ordre national malagasy ary chevalier de l'ordre national malagasy ihany koa. Ivadika vaovao hafa isika mahakasika kosa n'ilay fandaharana asa fantarana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena etsy Ivato. Nisy ara moa ny fionambe izay niarahan'ireo mpiara-miombona antoka sy mpiara-miasa ary mpamatsy vola ihany koa tamin'ity androany ity izay nitanterahana tetsy amin'ny tranobe ny varitra sy ny indostria tetsy Antaninarenina. Nisongadina atao anatin'izany tanteraka moa ny fahavononan'ireo mpiara-miombona antoka sy mpamatsy vola ao anatin'ny fanatanterahana n'ity fandaharana asa goavana ity. Nampiseho ny fahavononana ireo mpiara-miombona antoka sy mpamatsy vola amin'ny fanatanterahana le fandaharana asa fanitarana ny seranam-piaramanidina Ivato na ny master plan de l'aéroport international d'Ivato. Io ny fantatra nandritra ny feonambe izay nitotsain'io maraina io tetsy amin'ny hitranobe ny varitra sy ny indostria etsy Antaninarenina ary niarahan'ny Adema ny tranobe ny varitra ny kabinetra misanany Maritrano Rafano ary ireo mpandrara Aratoekarena. Ka ny zavatra mahafinaritra ndray zany dia ohatran'ny hoe intéressé be daholo zany ny opérateur manahirana opérateur moa zany hoe inona ny fomba hidirana amin'izy inona ny garantie ho azy ny sécurisation indrindra fa zany moa zavatra mbola vao manomboka isika zao e fa ny tsara zany dia hoe zareo fa misy vonona de vonona ny andeha zany fa misy ny comité consultatif io zany zay apetraka dia ao anatin'io zany ny afaka mifanirasera milaza ny zavatra tadiavin'ny opérateur ny gestionnaire aéroport koa milaza ny hoe ny zavatra azo nomena sy ny zavatra tadiaviny ihany koa. Ny tokony azo zareo dia efa ny directeur général ny ACM moa le détenteur raha mandefa ariary ao dia mahazo vola bebe konoho izay raha ohatra ka tsara ny investissement anao zany hoe miencourager zany zay an'ireo mpandahara hoe misy opportunité misy occasion ahafahany misimplanter zany iny manodidina ny aéroport iny dia bénéfice ho azy be lehibe ny zany zavatra zany satria akaiky ny aéroport ny fotoana zao zany aéroport zany dia tena centre d'attraction zany hoe zavatra manitona ny mpandahara reny. Ny avantage ho anay mpitatana aéroport ndraiky koa zany dia tena miditra ao anatin'le diversification zany leo vola miditra aminay zany sy ny vola miditra avy amin'ny ny aéroplanina sy ny mpandeha fotsiny zany fa mba misy koa zany mba zavatra anjarany azo ny aéroport zany amin'ny fametrahana an'ireo olona reo manodidina azy. Iarahana manatosa amin'ny fanjakany ty tetikasa lehibe ho an'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato ty. Mbola tsy voafetra loatra eto ny famatsim-bola entina natanterahana azy ty satria mbola iroso amin'ny famaritana ny filana ny komity manokana amin'ny sahanan'izany. Ny seranam-piaramanidina eto Antananarivo sy Nosy be no tokony ampiarina ty hitetikasa goavany ty.